Tonga amin'ny fotoana indray tsika izay ahafahantsika miroso amin'ny fampianarana. Laharana fahafito moa izany androany? Numéro 13 ny fampianarantsika. Faly miarahaba antsika rehetra eto an-tokantrano ny tenako aho ary manonona ny hatsarana rehetra amin'ny tokantrano rehetra izay mampandroso aho. Ny ambasadaoran'i Yahoshuah sy Adia no manonona ny hatsarana rehetra ho amintsika tsirairay avy. Faly be tsika tafahaona amin'izao fotoana izao indray an! Hihaino an'izao fampianarana izao izay mitondra ny lohateny hoe Ny hafa firenena ve tokony hitandrina didy folo araka ilay CA toko faha-56 iny izany. Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tonga indray ny tenako an, ny Ambassadeur Neosoa Ziadia. Tonga amin'ny fotoantsika izay hirosoantsika amin'ny fampianarana. Lalana fahatelo ambin'ny folo indray ny fampianarantsika amin'izao fotoana izao an. Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano an, na eny ambony fiara ianao no mandeha na eny an-tsaha na any any amin'ny birao na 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 ao an-trano matory an, dia ny tenin'ny ambassadeur Neosoa izay aty amintsika dia hoe miarahaba sady manonona ny hatsaran'i Neosoa amintsika tsirairay avy ato an-tokantrano. Ka eo amin'izay fampianarana izay indray moa izany no iarahantsika indray ny amin'ny izao anio izao an. Vakintsika avy hatrany ary ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Isaia toko fahenina amby dimampolo satria izay moa izany ny lesona antsika androany an. Isaia toko fahenina amby dimampolo an. Isaia toko fahenina amby dimampolo an. Dia manomboka amin'ny andininy fahenina, tsy haiko izy iny, aleo jerevantsika aty aza. Manomboka amin'ny andininy fahenina izany vakintsika. Ary ny hafa firenena, satria mantsy ity teny ity no ilazan'ny olombelona sasany fa tsy maintsy mitandrina didy folo izany ny hafa firenena. Dia izay no mahatonga an'izy ity notsingain'ny ambassadeur an'i Osa Ziadia manokana ho ampianarina antsika mba ho fantatritsika hoe ireny izao no atao hoe fampianarana avy any amin'ny devoly hisakanana anao tsy hanatona an'ilay nahary ny lanitra sy ny tany. Hatria fantatsika tsara fa ny hafa firenena dia efa voasakana hoe ny tenin'i dadabe Mose mihitsy no miteny hoe tsy azo omena ny hafa firenena izany mihitsy ny didy folo sy lalàna Mose fa natokana ho an'ny zanak'Israely ary any amin'ny tanin'i Israel ihany ny azo tandremana dia izany hoe zavatra fady izany ny dikan'izay an, raha ny hafa firenena no mitandrina an'io. Ka misy antonin-teny toy indray nefa dia itony ny entin'ny olona hanodikodinana ny teny an, dia izay indray ilay ho hazavain'ny ambassadeur an'i Swaziadia hoe tsy misy an'izany ianao nasaina mitandrina didy folo izany fa zavatra hafa mihitsy no niresahana tamin'ity indray an, ary izay izao hazavaiko izao. Ny antsoiko anao raha dia mihainoa tsara ianao an, ary rehefa resy lahatra ny teny amin'izay an, dia manatona an'i Yahosoa miaraka amin'i Ziadia amin'izay ianao. Fa Ziadia izay hitanao sy henonao izao an, no nirahan'i Yahosoa hitondra anao ho any aminay an, dia ho any amin'i Yahosoa izany. Andininy fahenina ka hatramin'ny fahafito angamba vakintsika. Ary ny hafa firenena izay efa manaiky ho an'i Yavah, Manompo azy sy ho tia ny anaran'i Yavah mba ho mpanompony. Dia izy rehetra mitandrina ny Sabata ka tsy manao azy tsy masina. Io izany hoe mitandrina ny Sabata tokoa ve izany efa firenena? Sady mitana ny fanekeko. Hoe mitazona ny fanekena mantsy ilay didy folo sy lalàna Mosesy e. Inona ny zavatra voalazany a? Dia hoentiko ho any an-tendrombohitra masina. Ka ampifaliako ao an-tranoko fivavahana, ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafa halatsa-drà dia ankasitrahana eo ambony alitarako, fa ny tranoko hatao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Eto izany ilay teny izany dia ohatran'ny hoe ankasitrahana be mihitsy ny fanaovana an'izany hoe hafa firenena mitandrina didy folo izany hoe tena mahazo voninahitra be avy any amin'i Dada Yavah mihitsy izy hoe mety be ny ataonareo, izay mihitsy izany izy hoe mety be ny ataonareo. Dia izao ilay teny aloha an, andao tsika raisintsika ity farany ity. Ny andininy fahafito, Raha ianao izany hafa firenena, izany hoe frantsay na anglisy na amerikana na afrikana na malagasy, sinoa, japoney, sy ny maro samihafa izany an, raha ianao izany no miditra ao anatin'ity lalana ity, hoe mitandrina didy folo satria isika ilay hafa firenena, dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, dia ho entiko any an-tendrombohitra masina ianao. Aiza izany ilay tendrombohitra masina eo amin'ny taninao eo? Fa ny tendrombohitra masina tenenina eto ange ka any Israël e! Satria eo amin'ny tendrombohitra any Israel no nametrahana ny inona moa? Ny tempolin'i Jerosalema. Eo amin'io tendrombohitra io no nametrahana ny tempolin'i Jerosalema. Ka aiza ianao izao izay nankany? Nao raha mbola tsy tany sady tsy nieritreritra anao ahy dia izay no tsy maha izy an'izy. Izay aloha anankiray izay fa mbola misy porofo tena omena antsika mihitsy avy eo fa arahona aloha ny teny. Ny fanatitra dorana sy ny fanatitra falatsa-drà dia ankasitrahana eo ambonin'ny alitarako fa ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Izay. Ka ianao raha ve efa nanao an'ilay fanatitra lafa fanatitra hafa latsa-drà mba ho ankasitrahana eo ambony alitarany? Efa nanao an'io ve ianao hatramin'izay hatramin'izay? Mila mamaly mahitsy mihitsy ianao. Ianao tsy mahazo mihazakazaka hoe aka le fanatitra nge ny soloin'i Yahoshuah e! Tsy mahazo miditra amin'izany e! Yahoshuah mihitsy niteny hoe tsisy ho foana akory ny amin'ny lalàna na litera na tenin-tsoratra iray aza, ary izy tsy miteny anao hoe ampidiro ao izy a! Tsy nisy niteny hoe ampidiro hisolo an'io fanatitra io ny zanak'Andriamanitra. Tsisy niteny an'izany mihitsy e! Efa nandatsana ran'omby iny an, dia vita mafy iny fanekena iny an, vita mafy iny fanekena iny an, dia tsy azo atao intsony ny manampy an, na manatsoka an'iny. Tsy azo atao intsony manao an'izay. Galatiana trois quinze, satria efa nalatsaka tao ny rany. Galatiana toko fahatelo an, andininy fahadimy ambinifolo, vakitsika ange izay teny izay, raha ny fanambarana nataon'ny Apostoly anankiray azy mitandrina ny teny Yehosua, Galatiana Trois quinze. Ry rahalahy, miteny araka ny fanaon'ny olona aho. Io izany dia miresaka mihitsy izy hoe ny fanekena ifanaovan'ny olona. Na dia ny fanekena ataon'ny olona ihany aza, rehefa vita mafy, dia tsy fanao ny manatsoaka na ny manampy an'izany. Izany hoe tsy azonao atao mihitsy izany mampiditra zavatra hafa ao. Ary tsy azo atao koa ny manatsoaka zavatra ao anatin'io fanekena io. Ka tena fahotana mahatsiravina mihitsy izany ny ataonao raha nampiditra an'ilay Zanak'Andriamanitra hitsofoka ao anatin'io didy folo io ianao. Ka izy nataony hisolo an'ilay ilay hoe fanatitra sy ny karazany. Tena fahotana mahatsiravina mihitsy ny nataonao. Moa ny tenin'Andriamanitra tary amin'ny didy folo dia efa nambaran'i dadabe Mose mihitsy ny hoe Deoteronomia toko fahefatra andininy faharoa hoe tsy azo anampiana ange io teny io e! ary tsy azo tsy azo anesorana dia tsy azo anampiana. Deoteronomia quatre deux Aza ampianareo ny teny izay andidiako anareo, ary aza anesoranareo fa tandremo ny didin'i Yavah Andriamanitrareo aho, izay andidiako anareo. Tandremana tsara izany ny didin'i Yavah izay nandidiany hozy ny Soratra Masina. Tsy azo anampiana ary tsy azo anesorana. Izany hoe tsy azonao ampidirina ao mihitsy io Yahoshuah io. Io zanak'Andriamanitra io na iza na iza izany tianao eritreretina anazy, tsy azo ampidirina ao anatin'ny didy folo mihitsy izy. Voararan'ny lalàna. Ary izay koa ilay notenenin'ny apostoly Paoly hoe rehefa vita mafy ny fanekena anankiray dia tsy fanao ny manatsoaka na manampy izany. Koa na ianao ihany koa raha manao zavatra any amin'ny firaisana ohatrany na any amin'ny commune. Rehefa misy varotra nataonao tany an, dia tsy azo ovaina iny. Fa raha ohatra ianao ka hanova an'iny an, dia potehina mihitsy iny aloha, dia manao taratasy hafa indray vao mety. Fa tsy haiko hoe ny ao no tovonanao, na ny ao no asianao tova- tovananao. Non, non, non. Tsy azo atao mihitsy. Fa ohatran'ny hoe hanao fifanakalozam-barotra nareo ohatrany, mividy zavatra izany. Ka rehefa nentina tany amin'ny commune iny an, dia tsy azo atao intsony ny manova an'iny na mikitikitika an'iny rehefa nasiana sonia tao iny. Fa raha tsy izany migadra anao raha mikitikitika an'io satria mpangalatra anao na mpisoloky. Fa raha misy zavatra ovana ao anatin'iny an, dia tsy manao tsy maintsy manao fifanekena hafa nareo anankiroa fa iny tsy azo kitihina intsony. Izay io sary teneniko aminareo hoe rehefa nandatsahana ran'omby ilay fanekena taloha dia ny didy folo sy lalàna Mose dia misy teny ao hoe tsy azo anampiana ary tsy azo anesorana intsony ny zavatra ao anatin'iny. Dia izay teny izay hitantsika io, izay teny izay no milaza fa tsy azo atsofoka ao intsony Yahoshua na ilay zanak'Andriamanitra ny dikan'izay satria efa nandatsahana ran'omby io ka vita mafy. Vita mafy ilay fanekena satria nandatsahana ran'omby. Dia hoe ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy fanao manatsoaka an'izany intsony na manampy an'izany. Lalàna mihitsy izany navoakan'io zanak'Andriamanitra hoe Yahoshuah io. Ka na izy mihitsy ara tsy manaiky mitsofoka ao anatin'io didy folo io satria tsy azo atao mihitsy izany. Izany izao dia anisan'ny fahotana nankarena ataonareo koa ambonin'izay rehetra efa fahotana be dia be nitanisako izay hoe Tena levona ny fahotana mihitsy ange nareo e! Zay ny anton'izao fampianarana omeko izao hoe mba mialà amizay ao anatin'io toerana efa tsy mety, tsy manjary intsony io toerana io. Tsy manjary io. Mialà teo ianao fa tsy mety io. Fa rehefa te ho faty ianao dia mipetraha eo ihany. Rehefa te ho any amin'ny helo ianao dia mipetraha eo ihany. Izay ilay fanazavana aloha izay an, mikasika ny amin'iny hoe tsy mety raha soloinao io fisoloana io nataonao an'io hoe ilay zanak'Andriamanitra mitsofoka ao an, tena voarara mihitsiny, tsy azo atao mihitsy. Nanome lalàna anankiroa anareo aho izay. Ankoatra ny tenenin'i Yehosua le Matio cinq dix-huit hoe, Mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany dia tsisy ho foana akory izay voasoratra ao anatin'ny lalàna ho an'izay mitandrina an'io. Matio cinq dix-huit izay. Ka izay no midika hoe tsy azonao alefa ao mihitsy Yehosua, voararan'ny lalàna mihitsy izany. Matio cinq dix-huit. Matio a. Toko fahadimy andininy faha 18. Henoy tsara ny tenin'ilay Zanak'Andriamanitra. Fanamafisana ny tenin'ny apostoly Paoly izany ity. Fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy ho foana akory ny amin'ny lalàna, na dia litera iray na teny tsotra iray aza, mandra-pahatanterak'izy rehetra. Tsy azonao foanana mihitsy ny teny eo, Jehosoa. Fa rehefa ao amin'i Yehosua moa io vao foana efa nampianariko antsika izany. Fa ho an'izay mitandrina an'io ka mipetraka ao anatin'io rafitra io dia tsy azonareo foanina izay voasoratra ao. Izay no mahatonga ny hoe tsy afaka mid, tsy azonareo atao izao mihitsiny hoe ho atao solon'ilay fanatitra Yehosua. Fa izany moa tsy ny fanaonareo izany. Kanefa ilay tenin'i Isia mpaminany, raha mitazona ny tenin'i Isia mpaminany ianao dia tsy maintsy manao fanatitra ianao. Ary ny fanatitra amin'izany ilay ondry, osy, omby, Tany amin'ny voromiala tsy nodomoina, zany le fanatitra tokony ataonao. Nefa ianao mita tsara fa tsisy manao an zany tsony. Zay no porofo fa mbola mandika lalàna koa ary raha ohatra ianao ka mieritreritra an'io teny Isia 56 io an dia mandika lalàna ianao satria tsy nataonao le fisorohana. Ary raha hanao ny fisorohana anefa ianao an dia efa lazain'Andriamanitra fa tahaka ny manoloana vozon'alika ianareo raha manao an'izany. Isia toko fahenina amby 60 an. Isaia toko fahenina amby 60 an, hoy avakitsika tsara ity teny ity. Isaia 66 trois. Isaia 66 trois. Ty zany le manao fanatitra ty, de zao ny tenin'i Dada Yavah amzay manao fanatitra, de zay zany le tsy mampety mihitsy hoe ny hafa firenena mitandrina an'io didy folo io noho ny amin'io Isaia 56 io satria tena tsy mety mihitsy le izy e! Satria raha vao tsy manao an'le fanatitra ianao de tsy mety, nefa le fanatitra ary jereo ty mahazo an'izay manao fanatitra indray, zay mamono omby de ohatran'ny mamono olona, zay ary ny anao zay ho an'le fanatitra io. Ze mamono ondry atao fanatitra, io mantsy atao fanatitra daholo io resahana io. Ze mamono ondry atao fanatitra dia ohatran'ny mamolaka vozon'alika. Zava-doza mihitsiny. Zany hoe enao zany ry le hafa firenena hametraka an'i Ehosoa ao anatin'ny kilasin'le hoe io no atao eo amin'ny plasin'le fisolonana. Tandre mpanota mpandika lalàna ianao. Ary mitsipy any amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara ny dikan'izay any amin'ny helo amin'izao tsika miteny izao aloha ny lalan-kalehanao amin'ny voalohany. Manao ny fanatitra indray kosa nefa ianao an, dia hoy izay teny Andriamanitra hoe, izay mamono ondry atao fanatitra dia ohatra mamolaka vozon'alika. Nefa izany alika izany tena hoe any ivelany ny alika ary tsy azo atao fanatitra mihitsy ange izany alika izany e. Ary izay manatitra fanatitra hohanina dia ohatra manatitra ny rà kisoa, nefa ny ilay kisoa zatra fady indrindra ao anatin'ny raha ny didy fo sy lalàna Mosesy dia tsy tokony hampidirina ao izany fanatitra izany ireo. Ary izay mandoto di-, mandoro ditin-kazo manitra ho f-, mani-pofona, ho fanati-pahatsiarovana dia ohatran'ny misaotra ny sampy. Zava-doza mihitsy ange ilay izy e! Ary ianareo izany ohatra hoe mitondra sakafo amin'ny, toy ny hoe man-, mitondra fanatitra ho an'i Yavah. Ilay zahatra hoentina mankany hanomezana sakafo an'ireo Levita ireo moa izany, ilay hoe fanati-pahatsiarovana, ireo fanatitra izay alefanao any. Na satria moa ireny indraindray misy olona mitondra fanatitra ny hoe nahazo vokatra izy dia manatitra sakafo atao fanatitra ireny tsy karazany. Dia hoy ny Andriamanitra hoe ohatran'ny misaotra ny sampy ianao. Mitovy amin'ny manompo sampy ny dikan'izay. Hitanao amin'izany fa tena zavatra tsy mety mihitsy izany ny hevitra ilay ataonareo olombelona amin'ilay hoe hanao fanatitra sy hanao hoe hoe mbola mipetraka ao anatin'ny didy folo ka hoe hitazona ny didy folo hono amin'io isy asekantsisy io. Dia tsisy mety daholo izay ataonareo. Hanao fanatitra nareo araka an'ity teny ity aho, mitovy amin'ny manompo sampy sy manatitra ra-kisoa, ary mitovy amin'ny mitovy amin'ny mano mamolaka vozon'alika. Sady efa tsy tena Andriamanitra ny dikan'izany. Hametraka an'ilay Zanak'Andriamanitra eo amin'ny plasin'ilay fanatitra nareo an, voararan'ny tenin'i Mosesy iny, ny tenin'ny Apostoly Paoly an, ary ny tenin'i Mo Yahosoa hoe tsy mety io ataonareo io. Tsy fanao. Izay porofo rehetra izay dia milaza fa tsy mety ny ataonareo hafa firenena satria tena tsy mety ilay izy e! Dia ny fanontaniana mipetraka ary rehefa hoe tsy mety io, naninona ary ny soratra masina kosa no nametraka an'io? Inona ny antony? Izay indray no jerevantsika fa nisy antony io matoa napetraka fa tsy ianareo. Tsy ianareo frantsay na amerikana na anglisy na sinoa na malagasy na afrikanina sy ny karazany no andeha hanao an'io fa tsy mety mihitsy ilay izy. Fa ny nahatonga an'io dia izao, tany amin'ny teny nisy ahy toko faha, Eksodosy toko faharoa ambinifolo tany, dia nisy resaka tany amin'ilay hoe handalo i Dada Yavah dia hamono ny lahimatoa rehetrarehetra, ka rehefa handeha hamono ny lahimatoa rehetrarehetra izy dia nasain'Andriamanitra nitandrina ny Paska zareo tamin'izay fotoana izay. Satria hoe handeha hamono ny inona moa? Handeha hamono ny zanak'Israely izy dia ny lahimatoa dia nasainy nitandrina ny Paska ny zanak'Israely. Ka rehefa nitandrina ny Paska ny zanak'Israely dia nasaina nifora. Mbola tsy nisy didy folo tamin'izany e, marihiko tsara mbola tsisy didy folo sy lalàna Mosesy izany. Fa izany lalàna izany dia lalàna le nomen'Andriamanitra fotsiny an'ny zanak'Israely hoe raha ohatra ny ahy ka tonga ity vaninandron'ny Paska ity dia misy an'izao ataonareo, misy an'izao dia izay ilay atao hoe Paska. Satria amin'io fotoana io hovonoiko daholo ny lahimatoan'i Israel. Zay. Ka raha misy izy hafa firenena mba te hitandrina an'io kosany an, io Paska io izany. Satria ho avy ny famonoana ny hafa fi, ny zanak'i, ny zanaky ny Egyptiana. Ny fi, ny zanak'i Egyptiana no vonoina moa izany an. Dia izao an. Nasain'Andriamanitra niafina aloha ny Israelianina. Izay no marimarina koa averintsika tsara. Rehefa, aleo averina kely e. Andevo izany ny zanak'i Isiraely tamin'ny voalohany tao Egypta. Dia tonga ny fotoana hamoahana azy tao. Dia tsy navelan'ny tsy navelan'ny Farao havoaka mihitsy ny zareo. Fa tena nisy ady be natsiravina mihitsy ny teo amin'ny i Farao sy Moshe. Dia kanjo moa izany rehefa tsy nanaiky mihitsy ny Farao dia tsy maintsy voatery nanao démonstration de force amin'izay io Andriamanitra io. Ary izany koa lazaiko anareo mihitsy ny hoe Efa miomàna nareo fa rehefa tsy raràn'ity teny ity dia ho avy koa ny démonstration de force avy any amin'ny tompon'io teny io. Ilay nahary lanitra sy ny tany dia ianao. Hazava manomboka miteny mihitsy hoe tandremo manohitsotra an'izao fampianarana izao. Fa rehefa tsy resy lahatra dia mipetraha any ianao dia any ianao sy ny fahaverezanao ahy. Fa rehefa resy lahatra dia mipetraha tsara dia mirosoa amin'ny batisa. Aza miteniteny foana fa tsy fanao ny miteny zavatra tsara sy marina. Fampianarana manala anao amin'ny fahotana ve dia ho teneninao ratsy? Ary mahatonga anao tsy hanota intsony? Matoa ianao mivavaka dia mba tsy hanota intsony ny tanjona. Saingy tsy nanana an'izay mihitsy ianao hatramin'izay. Fa rehefa hitanao kosa fa tena afaka amin'ny fahotana ny olona izay miaraka amin'i Yehosua, aza mba mitenenina, aza miteny ratsy an'izany. Fa zavatra tsy nanananareo hatramin'ny ela izany fa zao izany vao tonga ka mahaiza mihaino ny marina rehefa mbola tsy handeha ao marina dia mipetraha anao any. Fa reo izay andeha amin'ny marina izy andeha fa tsy ianao manakatsakana anazy. Dia ohatran'ny hoe tena manao démonstration de force mihitsy ve zany Yosua Yahya zany. Ka io ange ny tompon'io soratra masina io e. Ary tsy miova izy. Zay no tonga nanonteny hoe arao ilay fampianarana. Ary tsy maintsy tonga amin'izany mihitsy io satria rehefa mandeha mankany amin'ny fanoherana anao dia tsy maintsy tonga io Andriamanitra io mamely. Lojika be izany. Satria ankizy koa ve hamonjy ny olona dia ianao no tsy mety mandeha dia somparanao ilay tenin'Andriamanitra. Ianao no fahaizana amin'izany e. Io tsy maintsy mandeha tsy azo sakanana intsony io. Teny marina io. Io ilay novonoin'ny devoly izao fampianarana izao satria tsy tian'ny devoly ilay ahitan'ny olona afaka amin'ny fahotana. Dia nisakanany amin'ny fomba rehetrarehetra mihitsy. Fa ny tena marina, tonga ny fotoana izao hanesorana anao amin'ny fahotana dia manatona ny Yahosoa. Manatona ny Yahosoa. Fa izay mihitsy izao ny fahamarinana. Dia rehefa tonga izany io fifanatrehana io, fifanandrianana io, dia hoy Dada Eva hoe, mantsy an'i Moshe hoe, andana ataovy miditra ao anaty trano daholo ny olona, dia arindrino ny varavaranareo, dia manaova ny Paska ao nareo ao anatin'io trano io. Tamin'izay ilay mihinana ny aina, ny ana-mangidy sy ny mofo tsisy masirasira, sy ny hoe fehezina tsara ny kibo, dia asiana be dia be ny toromarika e. Be dia be ny toromarika. Hoe miomàna tsara izany nareo fa hiatrika an'ity sary handeha ity. Dia izay io resahana io izany. Dia fa mbola ho hazavaiko ilay tenin'Andriamanitra. Dia rehefa mirindrina ao nareo an, dia hivoaka amin'izay hozy izy, izany iraka ny anjely hozy Dada Eva, hamono ny lahimatoa rehetra an'i Isra-, Egyptiana. Ho vonoiko daholo ny Egyptiana izany. Ka rehefa nandre an'izay ary ny ny hafa firenena, ankoatra ny Egyptiana, izay efa hovonona ny lahimatoany, fa satria nisy hafa firenena teo an, dia ireny hafa firenena ireny no nangataka tamin'i Mosè, satria rehefa nahita an'ilay fanehoan'i Mosè ny fahefana teo, dia hoy izy ilay hafa firenena hoe, Izay koa mba hiaraka hitandrina ny Paska aminareo. Mba te ho voavonjy koa ry zareo izany fa natahotra ny zavatra mety hitranga eo. Dia teo no nahatonga an'Andriamanitra niteny hoe, Ity lalàna ny Paska ity dia ho anareo ry Israelianina, amin'izao nareo isehoan'ity zavatra ity. Ka raha misy hafa firenena koa mba te hiaraka aminareo an, dia aleo izy hiaraka aminareo. Fa saingy aleo izy hifora mba hitovy amin'ny taranak'i Abrahama, satria ny taranak'i Abrahama moa dia mifora daholo. Ka mba hahafahan'zareo miara-mifaly, miara-misakafo aminareo amin'ity Paska ity, ka mba tsy ho tratran'ny loza, amin'ity loza efa handeha ity an, dia aleo zareo hoforana. Dia rehefa manaiky hoforana zareo dia mahazo mihinana ny Paska izy amin'izay fotoana izay. Izay izany ny tenin'Andriamanitra izany. Ndao raha vakintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny. Somary lavalava, Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo andininy voalohany. Ary Iavah niteny tamin'i Mosesy sy Arona tamin'ny tany Egypta ka nanao hoe, Ity voalohany ity no voaloham-bolana ho anareo, dia voaloham-bolana amin'ny taona ho anareo, ka io fotoana io izany volana Abiba izy io, na hoe volana Nisana. Mitenena ianareo tamin'ny fiangonana, dia ny Israely rehetra, ka manaova hoe, Amin'ny andro fahafolo amin'ity volana ity dia aoka samy haka zanak'ondry iray avy izy rehetra araka ny fianakaviany, Dia zanak'ondry iray avy no isan'ny trano. Ka raha vitsy loatra ny iray trano ka tsy mahalany ny zanak'ondry iray dia aoka izy sy sy izay namany namany mifanakaiky trano aminy haka araka izay isan'ny olona. Eto izany hoe fihinanana ny ondry izany eto hoe dia ataovy araka an'izay laninareo ilay ondry ho alainareo izany. Dia ny olona rehetra samy araka izay tokony ho laniny avy no No anisanareo ny zanak'ondry. Izany hoe isaina araka ny isan'ny trano ilay zanak'ondry ho alainao hohanina izany. Zanak'ondry tsy misy kilema ary dia laza iray taona no alainareo. Io izany ilay recommandation ny Paska io satria Paska ity resahana ity an. Alainareo ao amin'ny ondry nahaman'osy izy. Dia gaga ity efa manao Paska hono ny aty Madagasikara sy ny any France sy ny any Angleterre sy ny any Chine sy ny any Amerika fa tsy misy manao an'io mamono ondry io izy. Mampiomehy be mihitsy, tena olombelona tena manova lalàna mihitsy. Alainareo amin'ny ondry aman'osy izy. Andininy fahenina, Ary ho tehirizinareo izy hatramin'ny andro fahefatra ambin'ny folo amin'ity volana ity, dia hamono azy amin'ny hariva ny fiangonana, dia ny Israely rehetra. Izany hoe amin'ny andro fahefatra ambin'ny folo izany dia vonoina amin'izay ilay ondry. Izay no atao hoe Paska ny Eva izay. Ary ny ary hanalany ara ny ra ka hantetiny eo amin'ny tolam-baravarana roa sy amin'ny taotaom-baravaran'ny trano izay hinanany. Izany hoe io ra io izany dia apetraka amin'ny tolam-baravarana ny varavarana anankiroa sy ny tataom-baravarana eo ambony izany. Izay no anaovana anazy. Dia ho an'ny amin'izany alina izany ny hena, voatsatsika tamin'ny afo ny azy, mbamin'ny nofo mofo tsy misy masirasira, sady ampiarahana amin'ny ana-mangidy. Io ilay hohanina ny hena izany an, voatsatsika amin'ny afo ny azy, mofo tsy misy masirasira no hohanina, dia ampiarahana amin'ny anana mangidy. Aza hanina manta na voahandro amin'ny rano, fa tsatsiho amin'ny afo mbamin'ny lohany sy ny tongony ary ny fadiny. Izany hoe tena ataovy menga daholo hatrany amin'ny rehetrarehetra momba azy rehetrarehetra mihitsy izany hohano daholo. Dia aza asianareo sisa ho tra-maraina, fa raha tany misy sisa tsy lany ka tra-maraina dia hodoranareo amin'ny afo. Izany daholo izany moa ilay fepetra ilay izy. Ary toy izao no ataonareo raha mihinana azy, ny valanareo voasikina Mivosikina ny kapanareo amin'ny tongotrareo aho, ary ny tehinareo eny an-tananareo. Dia ho anareo faingana izy fa Paska ny Yavah. Zay le Paska zany zay. Zay ny recommandation amin'ny Paska. Hoe misy ireo fepetra ireo. Ha, mba manao Paska hono le olombelona hafa firenena. Tsy misy manao an'ireo izy. Zany atao hoe tononina amin'ny vava le Paska nefa anie mifanohitra amin'izany ny atao. Aiza zao le hoe manao kapa ianao? Aiza le hoe manao sikina ianao? Zatra lamba daholo ange zany atao zany e. Aiza le anana mangidy de aiza le hena vonoina le ondry aiza nareo zay namono ondry teo manaovana an'io paska io nefa nareo de manao paska eto eo amin'ny firenenareo jereo zany fandikan-dalana mahatsiravina ataonareo mihitsiny e ary am'izay le paska isaky ny faharoa faha amin'ny quatorzième jour ny volana abiba na nisana Le paska anareo tra de indraindray volana mars ary io tsy maintsy alahady foana io nefa zany quatorzième jour zany mety mianjera sabotsy zany mety mianjera alatsinainy zany mety mianjera zoma zany ny anareo nefa tsy mety mianjera amzany mba diniho e! Zany ny atao hoe fampianaran'olombelona fampianaran'ny demonia daholo mihitsiny e! Tena mahasosotra an'io Andriamanitra io mihitsiny ary tena rehefa mampiakatra ny hatezerany daholo moa ny firenena zay manao an'zany zay le izy e! Mpahanany ihany ary mpakasiaka daholo ny tena izy. Dia toy antsika. Fa handeha hamaky ny tany Egypta aho amin'izany alina izany aho, ka hamono ny matoa rehetra rehetra amin'ny tany Egypta hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy. Ary ny andriamanitry ny Egyptiana dia hotsaraiko avokoa. Izao no Iavah. Izay ilay izy izay. Dia eo izany izy dia hoe tena hamely mihitsy izy an. Dia raha, dia be dia be moa ny zavatra noteneniny. Dia amin'izay tsika andeha andeha lavidavitra amin'izay ilay any hafa firenena. Aty ambanimbany aty amin'izay ilay izy an. Vakintsika ato lasa ela be ilay mikaroka an'izay fa. Jerevantsika ato ilay izy an, Eksodosy an. Hoe ny hafa firenena koa zany tafiditra tao anatin'io an. 48. Ary amin'ny 48 ary tsika no mijery zany dia manakinaka izy amin'izay izao. Eksodosy 12 48. Ary raha misy mivahiny eo aminao ka mba te hitandrina ny Paska ny Yavah, dia aoka ho foranina ny lehilahy rehetra eo aminy, vao manatona hitandrina izany izy ka ho tahaka ny tompon-tany ihany izy, fa tsy voafora, fa ny tsy voafora rehetra kosa dia tsy mahazo mihinana izany. Andininy faha-49, Lalàna iray ihany no amin'ny tompon-tany sy ny vahiny izay mitoetra eo aminareo. Ka ireto vahiny ireto izany dia mitoetra miaraka amin'i Israël. Fa tsy hoe vahiny tany France na Angleterre na tary anana fa le niaraka tamin zareo tao Egypte, tsindrio tsara, tsindriko aminareo tsara zay ary fantaro tsara hoe le olona niaraka tamin Israël reo an, ary niaraka le voagadra tao aminy tany Egypte daholo. Fa ny Israeliana moa no tena maro an'isa tao tamin'izany. Ka rehefa tao amin'ny izany toeram-pandevozana izany ny Israeliana tamin'io fotoana io dia nisy hafa firenena niaraka taminy. Ankoatra ny Egyptiana moa izany le le mpamono olona ery anilany ery. Fa misy hafa firenena niaraka tamin'izy ireo teo nampijaliana ihany koa. Satria tena mpanandevo be ireo Egyptiana ireo. Saingy ny resaka eto moa izany dia ireo Israeliana. Dia le hafa firenena mba niaraka tamin'ilay Israeliana eo izay mba hiaraka aminareo, dia hiaraka hanao Paska aminareo. Efa mba te hanavo-tena koa izy izany e. Dia izay nahatonga ilay lalàna nataon'Andriamanitra hoe, Ataovy mifora ary izy an, dia mba mitovy aminareo. Satria ny taranak'i Abrahama rehetra mantsy mifora. Hoe ah, dia hoforana izy amin'ny andro fahavalo. Iny moa izany ilay lalana an'i Abrahama, tany amin'ny andron'i Abrahama tany. Dia ka izay indrindra izany no tena amintsika eto hoe, lasa tafiditra amin'izay ry hafa firenena. Ka ireo hafa firenena ireo ilay noforana, dia afaka niaraka tamin'ny zanak'Israely amin'izay izy an, noho ny amin'izay lalànan'ny famorana izay. Dia teo no nisy famoraina tary amin'ny andron'i Abrahama no resahana, hoe mba hahafahany miaraka amin'ny Israeliana dia forana izy, satria ny Israeliana rehetra dia efa mifora, rehefa mahay an'izany moa izany ny olombelona rehetra ny dikan'izay. Dia rehefa nifora izy dia ireo no mahazo manao ny Paska ary mitandrana ny lalàna amin'ny Paska. Izay ilay hoe lalàna iray ihany no ho amin'ny tompon-tany sy ny amin'ny vahiny izay mitoetra eo aminareo. Lasa mitandrana lalàna amin'ny Paska izy ny dikan'izay. Avy eo moa io lalànan'ny Paska io an, tafiditra ao anatin'ny lalànan'i Mosè taty aoriana izany. Ve moa tsy idirantsika eto io fa misy an'izay mihitsy ny lalànan'ny Paska ao izany. Fa rehefa avy eo ireo vahiny ireo an, izay niaraka tamin'ny Israelianina avy any Egypta mihitsy, dia ilay niara-nitandrina ny Paska taminy noho ny amin'izy niara-nifora tao an, Dia mitovy amin'ny Israelianina, dia ireo a, le niaraka nandeha tamin'ny, iza moa? Niaraka nandeha tamin'i Mose a, nandeha nakany amin'ny, nivoaka tao amin'ny tany Egypta izany. Vakintsika indray ao amin'ny Eksodosy toko fahafiry angamba izy iny? Ireo toko fahatelo amby 13 a. Aiza moa izy iny? Eto amin'ny andininy faha Eksodosy toko fahatelo 13 no tafakiko re. Zay efa tsy kely mihitsy aloha Eksodosy 13 dia andininy fahafiry angamba iny. Hoe nisy hafa firenena koa niaraka taminy. Aiza moa iny rankizy hitanareo ve? Ary nisy hafa firenena koa niaraka taminy. Dia jerevantsika kely izay aiza moa izy. Eo amin'ny andininy faha 19 angamba izy izay. Aiza moa izy iny? Jereo kely rankizy raha hitanareo fa misy be. Ao amin'ny 12 andininy faha 37 sy 38 no jerevantsika izany, Eksodosy douze a, douze ihany a, dia 37 sy ny 38, fa tsy ny 13, Eksodosy douze a, 37 a, dia ny 38. Eksodosy 12, 37, 38. Dia niainga tao Ramesesa ny zanak'Israely ka nankany Sokota, dia lehilahy mahalilalana tokony ho 600 afa-tsy ny zaza amam-behivavy. Andininy fahavalo amby telopolo. Ary nisy olona maro samihafa firenena koa niara-niakatra taminy, ary ondry aman'osy sy omby dia la fananana be indrindra. Io ilay hafa firenena io. Izany hoe ireto hafa firenena ireto izany an, dia olona niaraka tamin'ny zanak'Israely niala avy any Egypta. Ireo ilay nasiana nitandrina ny lalàna amin'ny Paska, ary ireo ilay asiana mitandrina ny didy folo taty aoriana raha te hitandrina izy. Satria ireo ilay niara-nivoaka tamin'ny zanak'Israely. Ireo olona ireo ihany no nasena mitandrina ny didy folo sy lalàna Mose raha te hanao izy. Izany hoe tsy le anareo aty hafa firenena taty ivelany fa ireo olona izay efa nifora tamin'izany fotoana izany. Ary zareo dia any Israel irery ihany satria niaraka tamin'i Israel izy dia tonga tao Israel. Ireo olona ireo ihany no mahazo mitandrina an'io fa ny hafa firenena kosa izay tsy tany amin'ny tsy tao amin'io fotoana io tsy mahazo miditra amin'izany nareo. Satria rehefa navoakan'Andriamanitra amin'izay ny lalàna, dia hozy tao amin'ny bokin'ny Eksodosy hoe, Reto ihany no mahazo mitandrina ny didy folo sy lalàna Mose, dia ny zanak'Israely irery ihany. Ary tandremana ao amin'ny tany Kanana. Tsy tafiditra intsony ny hafa firenena nanomboka teo. Fa ireto hafa firenena ireto dia tafiditra ry zareo ireo ihany tamin'io vaninandro izy nifora ka niara-nihinana ny Paska tamin'ny zanak'Israely. Ireo olona ireo ihany no mahazo Mitandrina ny didy folo raha te hanao izy, ary zareo any Israel anefa no mipetraka, satria any Israel izy mandrak'androany. Reo no nomen'Andriamanitra le teny eo Nicea 56, fa tsy anareo aty Madagascar, na nareo any France, na nareo any Angleterre, na nareo any Amerika, na nareo any Australie, na nareo any Arabie, na nareo any Irak, na nareo any Iran, na nareo tsy fantatro, na any Vietnam, na any Chine, non, tsy natao ho anareo io. Fa ny nomena an'ity didy ity dia ny zanak'Isy irery ihany an, dia ndao tsika ary vakiana amin'izay hoe ny zanak'Isy irery ihany, fa reto hafa firene ry reo hafa firenena ireo kosany izay nivoaka niaraka tamin'ny Israeliana izay nifora, reo ihany no mahazo mitandrina azy, ary nanaraka ny Israely ihany ireo ary tsy niala tao intsony mandraka androany. Ireo no mitandrina io didy folo sy lalàna Mose io, reo no nekena hitandrina an'izay. Ho ataoko sary moa izy efa avy eo. Fa ny hafa firenena kosa ny retraretra, ankoatra an'ireo olombelona hafa firenena izay niaraka tamin'ny zanak'Israely, ankoatra an'ireo kosa anie dia tratra an'izao lalàna izao hoe tsy mahazo miditra ao intsony nareo. Vakintsika amin'izay izay teny izay. Eksodosy toko faha 19, tsy mahazo miditra ao intsony izany ny hafa firenena, ny amerikana, ny sinoa, ny ny frantsay sy ny maro samihafa, tsy mahazo miditra ao intsony araka an'izao lalàna izao. Tsy tafiditra intsony nareo. Ka hoe izay koa mba hitsofoka ao, non! Ny navelan'Andriamanitra nitsofoka dia ireo ihany. Ary tamin'izany aza mbola tsy nisy didy nivoaka anie tamin'izany e! Satria mbola tary amin'ny tendrombohitra Sinay nge vao navoaka ilay didy fosy lalàna Mosesy e! Fa retsy efa tafiditra talohan'ny fotoana retsy, ary natokana ho an-dry zareo irery io. Fa ny hafa firenena kosa nanomboka eo dia nahazo an'ity teny ity amin'izay hoe, Eksodo toko faha-19 andininy voalohany. Tamin'ny volana fahatelo taorian'ny nialan'ny zanak'i Esita tany Egypta, dia tamin'izany andro izany no tongavany tany amin'ny efitra Sinay, tany amin'ny volana fahatelo. Rehefa niala avy eo Egypta izy izany. Ary rehefa nifindra niala tao Refidima izy ka tonga tany amin'ny efitra Sinay, dia nitoby teo amin'ny efitra, dia tandrifin'ny tendrombohitra no nitobian'ny Israely teo. Eo izany ilay hoe rehefa nandeha zareo dia tonga tao an'efitra izy, telo volana teo aoriana izany zareo izany nandeha, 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 nandeha teny foana. Rehefa tonga teo amin'ny tendrombohitra Sinay izy dia nijanona teo amin'izay fa teo Andriamanitra ny hamoaka didy amin'izay. Izany hoe manomboka eto dia misy didy hivoaka amin'izay. Tsy misy afaka manova an'ity teny ity intsony manomboka eto izany. Ilay resaka tany aloha tany efa vita iny, iny resaka amin'ny Paska iny efa vita iny. Fa iny ho atsofoka fotsiny aty amin'ny lalàna Mosely rehefa avy eo. Satria natokana ho an'ny zanak'i Esely moa iny ary ho tandremany isan-taona iny zavatra iny izany. Fa ny lalàna eto kosa dia natokana ho an'ny olombelona rehetra amin'izay an, hoe inona ny lalàna? Dia izao no tenin'Andriamanitra. Ary Mosesy niakatra tao amin'Andriamanitra dia niantso azy Yavah ka nanao hoe tao amin'ny tendrombohitra, Izao no lazainao amin'ny tanàn'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Mazava be. Rehefa hivoaka ny didy folo sy lalàna Mosea, dia natokana ho an'ny taranak'i Jakoba ary ho amin'ny zanak'Israely. Io mazava be amin'ny tableau io. Ho lazaina ho amin'ny taranak'i Jakoba ary ambara amin'ny zanak'Israely. Zay. Izany hoe, manomboka eto, voaroaka ianao Malagasy, voaroaka ianao Frantsay, voaroaka ianao Anglisy, voaroaka ianao Vietnamiana, voaroaka ny Sinoa, voaroaka, voaroaka daholo ny olombelona rehetra eto amin'ity tany ity, tsy mahazo miditra ao nareo. Zay. Ianareo efa nahita izay nataoko tamin'ny Egyptiana sy izay natondrako anareo tamin'ny latsin'ny voromahery ary ny nampankanesako anareo ho aty amiko. Koa ankehitriny, raha hihaino ny feoko tokoa ianareo ka hitandrina ny fanekeko aho, dia ho rakitra soa mihoatra noho ny firenena rehetra ianareo, fa ahy ny tany rehetra. An'i Dada Iavao izao tontolo izao. Ka raha mitandrina an'ity teniko ity nareo an, dia ho ataoko rakitra soa ho ahy mihoatra noho ny firenena rehetra nareo. Izany hoe, raha tandremanareo izany ny diniko, didiko hozy, hozy ny, hozy Dada Iavao mantsy ny Israeliana, dia tena ho, tena rakitra soa anà nareo. Dikan'izany an, tsy afaka hidiran'ny hafa firenena io fa raha ianao hafa firenena mitsofoka ao dia taon'ny Israelianina fay ianao. Satria lalàna izany, endrika tsara eto hoe natokana ho an'ny zanak'Israely izy. Izao no ambaranao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Io, hitantsika mazava be io. Izao no lazainao amin'ny taranak'i Jakoba sy ambaranao amin'ny zanak'Israely. Izany hoe tsy tafiditra mihitsy ny hafa firenena. Tsy misy idiran'ny ICA 56 mihitsy ity resaka ity satria lalàna navoakan'i Dada Yavah teo amin'ny tendrombohitra Sinay amin'izay taorian'izany resaka hoe tafiditra le jentilisa hafa firenena tary aloha tary. Manomboka eo dia tsisy idiran'ireny intsony fa reny rarana hafa mihitsy ny anazy miaraka amin'ny zanak'Israely. Fa ny hafa firenena manomboka eto kosa izay tsy mba nitandrina ny Paska tamin'izany Dia efa nivoahan'ny lalàna kosa nareo hoe natokana ho an'ny zanak'Israely sy taranak'i Jakoba anie ity didy folo sy lalàna Mosè ity e! Miala nareo hafa firenena dikan'izay. Satria efa mipetraka amin'izay ny lalàna. Hoe tena didy mipetraka amin'izay ity an, ary ito ilay nosoratana tao anatin'ny boky an, ka nandatsahana ra. Tsy azo ianao idirana intsony ho an'ny hafa firenena. Ary voalaza izay ny amin'ny tonga ny bokin'ny iza moa? Bokin'ny Salamo. Salamo 147 19 20 miteny hoe, Milaza ny teniny amin'i Jakoba izy ary ny didiny sy fitsipiny amin'i Israely, tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy ary ny fitsipiny tsy mba fantatr'ireny. Salamo 147 19 sy ny 20. Noho ny amin'io teny io dia nivoaka itony teny itony hoe, Milaza ny teniny amin'i Jakoba izy ary ary ny didiny sy ny fitsipiny amin'i Israely. Tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy, ary ny fitsipiny tsy mba fantatr'ireny. Ity izao ilay tenin'Andriamanitra ato amin'ny Eksodosy dix-neuf hoe, milaza ny teniny amin'i Jakoba izy. Dia tarika hatramin'ny Eksodosy dix-neuf izany resahana izany. Ary ny didiny sy ny fitsipiny amin'i Israely. Ilay Eksodosy dix-neuf daholo no niresahana amin'izany ny hitantsika teo. Ka rehefa hitantsika izany izy dia hoy izy hoe, tsy mba nanao an'izany tamin'ny hafa firenena izy. Tsy nanao an'io didy folo io hotandreman'ny mala, ny amerikana izy, na ny frantsay, ny anglisy, na sinoa sy ny sy ny karazany. Ary ny fitsipiny tsy fantatr'ireny. Tsy tokony ho fantatry ny hafa firenena io. Fa raha ny hafa firenena izany no niditra tamin'io an, ianao izany natao hoe tena lehiben'ny tena mpiara-miasa amin'ny devoly. Satria efa hoe tsy fantatranao mbola nidiranao ihany. Mazava zay tena tsy mety e! Satria efa nivoaka le didy hoe tsy tsy azo tan ny hafa firenena tandromana tandremana tsony io. Zany hoe miala amzay ny hafa firenena rehetra fa lay nanao ny paska tary niaraka tamin'ny israeliana ry any reo ihany no nahazo ny fahefana hiaraka am israely ka hitandrina ny paska rehefa mifoha. Ny sisan'izay tsy mahazo miditra intsony. Barazy be mihitsy le izy hoe ho an'ny zanak'israely irery ihany manomboka eto. Ka raha le hafa firenena izay tafiditra tary aloha tary izany an, reny le hoe raha mba te hitandrina izy ka misisika de eo akaiky ihany ozy dada Yava fa ndana manao fanatitra ianao, reo no natao hanao an'izany fa tsy ianao aty aoriana aty mihitsy. Ary efa namoaka didy io Andriamanitra io araka ny Deotornomia izay amaranantsika ny teny amin'izay sady ho ataoko sary kely izy dia hitanareo tsara, Deotornomia toko fahenina Lalàna, milaza fa tsy natokana ho an' ny hafa firenena mihitsy ny ny didy folo ary tsy azo entina aty Amerika, tsy azo entina any Brésil, tsy azo entina any Sénégal, tsy azo entina any Inde, tsy azo entina any Argentine, tsy azo entina any Portugal, tsy azo entina aiza n'aiza fa ao Israël irery ihany. Ary izao no lalàna dia ny didy sy ny fitsipika izay nasainy avy Andriamanitra nampianarinareo aho. Mba harahanareo any amin'ny tany izay alehanareo ho lovana. Ny lalàna sy ny didy folo izany dia ho arahana ary ho ampianarina any Israel. Mazava be io teny io. Satria ny tany lovan'i Israel dia ao Israel. Any ihany izany no azo tandremana fa tsy azo tandremana any amin'ny toeran-kafa ankoatra an'i Israel. Izay manova an'io dia efa devoly mihitsy izy. Satria mpandika lalàna. Ny devoly dia mpandainga ary mpandika lalàna. Izay no mampanota azy. Aza mety manao an'izay intsony za manomboka izao. Ary ny Deotornomia toko faharoa ambinifolo, ho vakintsika indray amin'ny anaran'i Yehosua ny teny, Deotornomia douze un, dia izao koa ny voalaza ao, amin'ny anaran'i Yehosua izao, Izao ny didy sy ny fitsipika izay hotandremanareo ary arahanareo any amin'ny tany izay omen'i Yavah Andriamanitry ny razanareo anareo ho lovana amin'ny andro rehetra iainanareo ambony tany. Izany hoe, amin'ny andro rehetra iainanareo eto ambony tany izany hoy izany ny zanak'Israely dia Izao ny didin'Andriamanitra, Any amin'ny tany izay nomen'ny dadanareo Yahyafa, Andriamanitry ny razanareo anareo, ho lovana, ao nareo no mitandrina an'io didy fotsy lalana Moshe io. Izay io, mazava be io. Izao ny didy tsy mitsipika izay ho tandremanareo, ary aranareo any amin'ny tany izay omen'i Yahvah Andriamanitrareo ny razanareo ho lovana. Izay. Any Israel irery ihany io izany ny azo tandremana ny dikan'izay. Izay izany ny didy efa navoakan'i Dada Yavah hoe, Natokana ho an'ny zanak'Israely aho, ary any Israel irery ihany ny azo tandremana. Izay manohitra an'izany dia hatrany dia devoly izany olona izany satria mpandika lalàna. Toy izany hoe aiza ary nisy asekantsisy a, le voalaza teo iny, reo le niaraka tamin'ny Israelianina le nivoaka avy Egypta ka nomen'i Dada fahefana, Dada Yavah fahefana hoe, noho ny amin'zareo matahotra ny loza ihany koa izany ka mba te hiaraka amin'ny nampaska aminareo mba ho afa-doza dia aleo izy hiaraka aminareo fa tsy vao mifory izy zay vao mahazo miaraka aminareo ary lalàna iray no ikambananareo dia ny Paska no dikan'izay. Lalàna ny Paska no asiana nikambanany zareo, fa tsy misy ankoatra an'izay, mba hahafahany miaraka amin'ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana ihany koa, dia ho any Israel. Izay ihany no nifanarahana taminy. Fa rehefa tonga any Israel kosa izy ka mba maniry te hitandrina ny didy fo sy lalàna Mosesy ny Sabata, dia iny ilay izy asekantsisa itenenana hoe, raha misy hafa firenena te hitandrina an'io dia mahazo manao. Ary zareo moa satria izy any Israel, dia tsy olana aminazy ange ilay manao fanatitra e! Tamin'izany fotoana izany, mahazo manao fanatitra izy satria mbola tsy voarara ilay izy. Fa raha amin'izao fotoana izao, izay manao fanatitra dia ohatran'ny mamolaka vozon'alika, ary izay mitondra fanatitra dia ohatran'ny mitondra ra-kisoa. Tsy eken'Andriamanitra intsony izany ilay fanatitra. Izany no porofo fa tsy mety intsony ange io didy folo io fa dia ny hadalàn'ny olona izay te hipetraka ao e. Ka raha misy mitomany hoe ah le isy asekany tsisy ah, dia ny valiny non, tsy azonao idirana io. Efa nisy barazy napetrak'Andriamanitra rehefa namoaka an'io didy io izy teo amin'ny tendrombohitra Sinay an! Dia ny didy teo amin'ny tendrombohitra Sinay mihitsy no tena hoe tsy mahazo miditra eo intsony ny hafa firenena. Zay. Ataoko sary amin'izay ary ilay izy an, dia ho anareo izay mijery sary no mahita tsara hoe hay ve izany. Fa efa izay ihany moa izany no teneniko amintsika na dia nareo hoe izay tsy mahita sary fa ao amin'ny ao amin'ny télé ve ny anaovanao an'izany? Dia izay mihitsy ilay izy. Ao amin'ny télé ilay izy an, dia manao sary izany an. Ity izany an zanak'Israely ity. Reto anie ny zanak'Israely tamin'ny voalohany. Oh. Ity an zanak'Israely tamin'ny voalohany. Ataontsika hoe Israel, zanak'Israel izany io. Ity izany Israel. Dia ny zanak'Israely izany an, niaraka tamin'ireto hafa firenena ireto izy an, ireto izany le hafa firenena. Ireto le hafa firenena niaraka taminy tao koa. Ataoko hoe étranger ireo izany le hafa firenena ireo an. Na HF zany hafa firenena izy am malagasy. Hafa firenena. Dia raha ireto hafa firenena ireto ozy ny tenin'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany an, ny te hihinana ny paska dia mifora. Zay le hoe circoncision zany manao circoncision zareo. Dia ireo ihany no mahazo miaraka amin'ny zanak'Israely an, manao an'ity resaka momba ny amin'ny didy fo sy lalàna Moshe ity an, ireo ihany. Reto no manao ny Paka aloha ny voalohany an, manao lalàna ny Paka zareo an, de zao. De rehefa taty aoriana zareo an, raha mba te hitandrina ny didy folo indray izy an taty aoriana, ty indray raha te hitandrina, ty le ICA 52 six an, ho any zareo reo ihany, ICA 56 moa, de six à sept. Raha ireto olona ireto no samy ao ihany zareo. No te hitandrina didy fo sy lalana Mose an, de reo ihany reo le olo étranger reto étranger reto ihany no manao an'io, reto, reo ihany no mahazo manao an'io. Fa ny hafa firenena kosa izay ataoko mangamanga aty ivelany aty an, ianareo izay mangamanga aty ivelany aty kosany an, tena interdit aminareo mihitsy manao an'io paska io, aty amin'izay ny étranger aty. Ny atao hoe aty izany ny étranger rehetra rehetra ankoatran'ry le tao niaraka tamin'i Israël reto izany. Reto étranger aty ketra reto kosa anie an, tena interdit mihitsy ny didy fo sy lana mose, tena sens interdit. Dia asiana fotsifotsy eo ampovoany maha sens interdit anazy an. Io. Tena sens interdit ny didy folo. Tant de sens interdit. Tsy azo atao mihitsy ny ho any hafa firenena io. Non. Non. Zao. De zay le Isia 56 ry a. Andininy feno fahafito a. Le hafa firenena niara-niala tamin'ny zanak'Israely tany Egypta ho any amin'ny tany Kanana. Io nataoko flesy io. Reo ihany no mahazo mitandrina an'io fa ny hafa firenena kosany a, rehefa nivoaka ny didy folo a dia interdit tsy mahazo mitandrina izy. Zay. Matoky ahafahantsika rehetra amin'izay ny midika le Isia 56 a. Reo hafa firenena reo izay niara-nivoaka tamin'ny zanak'Israely niala avy any Egypta ho any amin'ny tany Kanana, reo ihany no mahazo mitandrina azy. Dia tiako soratra amin'izay ty hoe, asiako soratra hoe any Israel, Israel zany itandremana an'io a. Dia asiako soratra ato hoe io zany le tanàna ato Israel irery ihany. Israel, I, Israel. Ao Israel irery ihany io zany ny azo tandremana. Zay, ato. Ao irery ihany io ny azo tandremana. Dia reto étranger reto no miditra makao an, mitandrina azy ao Israel irery ihany. Moa ny Israeliana koa efa mitandrina azy koa ato. Reo no mahazo miaraka reo. Fa ny étranger kosany tsy mahazo mitandrina an'io intsony izy, satria efa mivoaka ny didy folo. Zay. Ka zay le dikan'io iny le Isia 56 a, reo hafa firenena reo zay niara-nivoaka tamin'ny Israeliana reo no manao an'izay. Dia matoky aho antsika rehetra ao an-tokantrano fa voaraintsika amin'izay ny hevitr'ilay teny Isia 56 a, andininy faha enina ka hatramin'ny fahafito a, io ny fanazavana azy a. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa a. Dia izay no ambarana antsika anazy a. Dia samy ho tena soa daholo a. Dia hiditra amin'ny fampianarana manaraka indray tsika rehefa aoriana, hiaraka hivavaka antsika ary. Misaotra betsaka Dada Malaiava noho ny amin'ny hasoavanao sy ny hatsaranao fa nomenao an'izao teny izao mba hamerenana ny sain'ny olona hitodika ho any amin'ny marina, tsy mandeha mankany amin'ny zavatra tsy izy intsony fa tena hamantatra ny tena sitraponao hatrany amin'izany voalohany izany ka mandraka ankehitriny amin'izao fahatongavan'ny fampianaran'i Yehosua izao. Ny teny dia entinao hanokafana ny sain'ny olona, ary ny teny dia entinao hamerenana ny fony ihany koa sy ny fitiavany hanatona an'ilay tena famonjena izay Mpamonjy, Yahoshuah no anarany. Tahio ara izao teny izao, mba hitondra soa an'izay rehetra mihaino sy mandre, ary hitondra fahasoavana amin'izay rehetra mijery, Tahio ny teny, tahio ny fanambarana, tahio ny fampianarana. Voninahitra anao Dada Malaiava. Koa dia mamalia vavaka mandrakariva ary mamalia ny teny isan'andro. Misaotra Dada Malaiava o. Hitahy izay rehetra nambarako ianao ary mbola hitahy azy indray ianao. Amin'ny anaranao Yahoshua anaovana ny vavaka sy ny teny rehetra. Misaotra Dada Malaiava o. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa. Ho an'ny fitohizan'ny fampianarana indray a. Mba manaraka indray a. Veloma daholo aza.